mazava tsara ny fomba fahitanay an'izao toetra ara-pirenena zao tsy milamina ny firenetsika tsy vory ny fepetra zany hoe ny fitoniana ny filaminana ny fampihevanana tokony toetra mialohan'ny atretsika an'izao fifidianana zao zay dia nilaza foana ombieny fa ilaina ny isiny ny fampihevanam-pirenena mitondra atsika makany amin'ny fanorenana ifotony mialohan'ny atre atsika fifidianana ekena ary ekena tanteraka fa ny fifidianana ihany no fomba afahatsika manao fifandimbiasa-pahefana ara-pomba demokratika ary ilaina ny fifidianana tsisy mandahany mahazava-dehibe an'izany anisan'ny foto-kevitra ijoroanay zany saingy zao savitaka ny firenetsika ankehitriny za de milaza mazava fa ny fitondrana ny gouvernementa ny orina nitsangana tao ariny reny savorovory politika tamin'ny volana avrily nakaty ireny de tsy mafy ny toetra ara-pirenena misy ankehitriny zany hoe hiatrika fifidianana antsika hoe ianao anaty afaka herinandro de ho ia hoe fifidianana tsy andeha ao anatin'ny filamina sy fitoniana zany sanatria mety ampisarabazana sy ampifandratra ny samy malagasy zay ny fomba famakina azy ny faharoa zany de milaza mazava zay hoe lalana tsy azo idovirana ny fandehanatsika manao an'izany fanorenana ifotony izany manarafim-panjakana tsika eto androm-panjakana omeny lalana fahefana anao an'izany fampihevanana mitondra makany amin'ny fanorenana ifotony izany ny CFM zahay ao akatoko zao eritreretintsika ny fifidianana zao de nanatona ny CFM zay satria zay mahita fa tsy mbola mitoetra ho iateo le fitoniana afatsika miatrika fifidianana madio fomba fiteny hoe ekeny rehetra fataritsika menakavy ankehitriny fa tsy ho ekeny rehetra zay fifidianana ao ataontsika amin'ny fafitony volana novembre zany hoe afaka herinandro zany zao ny firaisakinan'ny candidat de efa milaza zato fa ho fenosika io ny piraitanrazana mitaintaina savritaka any anatin'ny fiarahamonina samihafa any hitatsika mifisotra amin'ny propaganda fa mifandratra sy fampikasy tanana ny pomba ny candidat Rajoelina sy ny candidat Ravalomanana raha tsy tena ny afa-tsy ny atao tamin'ny rivo fotsiny zany ny toe-java-misy hoe tsika miatrika an'le fifidianana zay de milaza fa raha tiatsika ilamina ny firenena de tsy maintsy tsy azo idivirana ho iateo zany fanorenana ifotony zany zay ny fomba fijerinay le fifidianana nefa tsy maintsy andeha amin'ny fafito ny volana novembre zao mba tiako lazaina ny tantara tsy fanadino zava-dehibe loatra ny ahafantarany malagasy hoe iza daholo moa reo olona mihevitra na miambo afaka hitondra ny firenena sy amoaka ny firenena ao anatin'izao fahasahiranana zao tiako mampatsiahany malagasy fa tam'ty volana oktobra ty de nisy fampatsahivana fahatsiarovana faneizam-boninahitra ny ray aman-dreny Zafy Albert filohan'ny repoblika fatelo satria heritaona lasa izy zay nandao atsika inona moa ny zavatra iena amin'ny firenena am'izao fotoana zao tsy misy hafa ary mety lalipaka kokoa aza no ny zavatra iena amin'ny firenena tamin'ny 13 lazany ny ray aman-dreny Zafy Albert tamin'izany fotoana zany fa hoe tsy mety zao fifidianana zao fa mampiady any malagasy ka ny zavatra misy am'kehitriny de mampatsiahy ary manamarina fa mbola mitombona sy mitoetra avokoa ny fomba fijerin'io ray aman-dreny io tamin'izany fotoana zany salama tahin-janahary atsika jiaby ny professeur Zafy ty miresaka aminareo ty managna ny lanjany managna ny asiny ny teny fankena ny teny fanomezana mitovy lanja amin'ny serment na ny fianianana ny teny fifanekena ny zavatra voatsipika anatin'io fanekena io dia zao fanovana ametraka raha fipitondrana vaovao hiala amin'ny raha fipitondrana tokana présidentielle zay namono ny malagasy maro no ny fisian'ny crise post-électorale miverimberina tsy maintsy misy projet de constitution aroe projet de constitution fédérale hanagnany ny vahoaka fahefana feno entina ampandroso ny fahatry misy azy sy amokatra ary ala amin'ny fahantrana projet de constitution unitaire na décentralisé na centralisé na monarchique hoy ny sasany ka isafidy ny vahoaka zay lany ny vahoaka eo zany no constitution hitondrana ny 4e république
izay ny etaetan'ny vahoaka ny voaka tamin'ny fionam-be-pirenena natao maneragna ny faritra ny distriky sy teto Antananarivo teny Ivato ary tamin'ny faramparany teo zay ny arahagna tamin'ny FFKM teny Ivato ary ny lagny agny amin'ny communauté internationale izay maniry atsika hagnano io fifidianana présidentielle izany hoe hiverigny amin'ny zava-nisy taloha zany hoe ampiady atsika samy malagasy ho avy indray zany ny famonoagna eto noho ny crise post électorale nagnantegna ny maro fahotontosa tamin'ity tetezamita ty ny fondation zay nantegnany maro mikasika ireo candidat mpanjakana Bevola Vantara mirehareha nametraka fitoriana tany amin'ny procureur aho tamin'ny taondasa mikasika ny trafic illicite isan-karazany sy ny corruption ataon'ny olo sasantsasany ao amin'ny fitondrana anatin'izany trafic illicite de bois de rose sala amin'ny bois de rose any Maurice bois de rose tany Comore anisan'ny olo anatin'le fitoriana any sasantsasany amindreo candidat Bevola ireo kanefa nataon'ny procureur fitoriana sans suite ny fitoriana napetrako tany ka noho zany tokony anaovana audit ireo candidat mirehareha ireo zaho professeur Zafy Albert zaho tsy hifidy amizao fifidianana président de république izao. Vous savez que j'ai porté plainte. J'attends, si vous avez les informations concernant cette plainte. Alors cette plainte porte sur les irrégularités donc de la haute autorité, c'est-à-dire en particulier André et un certain nombre de hautes personnalités avec lui. Par conséquent, j'ai porté plainte au procureur. Cette plainte a été mise au courant de cette plainte, la plupart des gens qui méritent qu'on les informe. Donc la prochaine fois, la suite à cette réunion aujourd'hui, ce sera certainement une grande réunion, on ne sait pas encore où on va le faire, où je vais faire connaître au peuple la vérité sur exactement que sont-ils ces gens qui sont là au point de vue honnêteté, au point de vue cool, c'est eux-mêmes qui disent qu'il y a du cool. Ils ont reproché, je crois, au magistrat le cool. C'est là-haut qu'il y a le cool, en particulier André Azuel. J'ai beaucoup maintenant de documents concernant, par exemple, le bois de rose, de Comore, de Voemar, maintenant de l'île Maurice. Tout ceci, je vais donc en parler, mais devant le peuple comme ça, et bon, on va voir encore à quel endroit va-t-on le faire. Ny zavatra tena manahirana ny saiko amin'izao fotoana izao dia le safidy ho ataon'le malagasy dia azoko zaraina telo ny voalohany na ny malagasy hiverina amin'ny taloha zany hoe reo filoha efa nitondra ary fantatra ny zavatra nataony na ny malagasy hitsampy amin'ny azo tsy fantatra zany hoe le lazaina fa olom-baovao ary ny akamaroan'izy ireo mivondrona ao anatin'le collectif des candidats ankehitriny na ny malagasy mandinika lalina tsara hoe inona ny zava-nisy teto ary ahoana ny arovana ny Madagasikara tsy ho tafalatsaka anatina crise vaovao indray. Inona ny tiako lazaina amin'izany ny filoha teo aloha indrindra fa ny tamin'ny tetezamita no nitsangananay niaraka tamin'ny Ray aman-dreny Zafy Albert nametrahanay fitoriana mahakasika ny fanoranana antsokosoky ny harem-pirenena indrindra fa bois de rose indrisy nefa tamin'ny fotoanany tetezamita dia ny ministre ny fitsarana tamin'izany fotoana zany no nanao classé sans suite ny fitoriana zay napetraky ny Ray aman-dreny Zafy Albert mahakasika ny mialatsina teneniko ny anarana satria saripady ary masina ny tangazatsika fitoriana zay nahavoakasika ny filohan'ny tetezamita tamin'izany fotoana zany tsy hitan'le faran'le fitoriana ankehitriny Andriamatoa André Rajoelina dia milatsaka fidiana milaza fa izy ny vahaolana ao amin'ny firenena dia te hitodika aminy ary te hametraka fanontaniana mahitsy aminy satria iveriko fa mendrika valiny mahitsy sy marina ny pray-tanindrazana meloha amin'ny fafitony volana novambra. Fanontaniana voalohany tiako apetraka aminy dia hoe raha iady amin'ny kolokolo tokoa maninona moa tsy tamin'ny fotoana nomeny malagasy fepitaona izy nandritry ny 5 taona ny tatana amin'ny firenetsika nefa tsy voafidy maninona no ny sakanana ny fanaovana fanadiadiana makasika amin'izany fanorana tsokosoky ny harem-pirenena zany azadino fa voasambotra ary ny gadra noho izany
mitangalamena Zakarias Patrice tam'izany Patrika tam'izany fotoana zany. Zany tiako ampatsahivina. Faharoa, ankehitriny milatsaka ho fidina filoham-pirenena Andriamatoa Rajoelina dia nilaza izy fa vola mitetina 180 millions d'euros no ampiasainy amin'izany. Fanontaniana mahitsy ireny no apetraka vola viaizy izy io. Ataovy mazava malagasy ahoana ny ananana candidat 180 millions d'euros ho afafy eto Madagasikara. Io le mampanahy ahy le ahatsevanana hoe sosanatria re famitsimbola avy amin'ny fanondranana antsokosokony harem-pirenena zany. Za tsy manendrikendrika mametraka fanontaniana ary mino fa mevaliny mazava amin'izany izy mba isiny mangarahara satria zany ange mitakitsika eo amin'ny fitantanana le firenena fatelo misy resabe amin'izao fotoana zao any amin'ny tambazotra sosialy isan-karazany any milaza hoe misy voaroiroy amin'ny raharapitsarana ny lafrantsany izy satria ny tanakavanany Andriamatoa Mamiravatomanga dia efa retsika ny makasika amin'izany dia hoy aho hoe marina ve sa diso mila manazava mila miteny ary mila mamaly an'izany Andriamatoa Andrinirina Rajoelina. Zay fanontaniana apetrako aminy mba tokony ho fantatry ny malagasy hoe inona ny tena marina satria ny ahiatsevanana. Za zany te hisitona ny saintsika malagasy hoe aok'izay le fanompona olona culte de personnalité tiako resahana. Andetsika mba tena anadiady sy amakafaka hoe inona ny tiatsika atao ho anty tandrasantsika ity. Inona ny lova ho apetrakitsika ho antaranaka faramandimitsika. Tokony isaina lalina isika malagasy. Tsy hinana mamboliny ary indrindrindrindra tsy anaiky ho ampediny ny mpanao politika intsony. Tsy mety isika malagasy noho ny fifidianana mamofady ifandratra sy hifamono ohatran'izay hitranga tamin'ny ray sy roa arivo. Ny rehetra ankehitriny dia miteny avokoa fa hoe milajaina ny lalam-pandrenana. Okazava ny resaka hatramin'ny zava-misy tamin'ny raiky amby roapolo volana avrily tamin'ny 2024 dia efa mivoaka ny lalam-pandrenantsika. Tsanganan'io gouvernement io dia avian'ny HCC efa tsy ao anaty lalam-pandrenantsika zao. Everiko kosa nefa tsy tokony adinoina fa ny olona izay nanaja n'ilay lalam-pandrenana dia ny filoham-pirenena voafidim-bahoaka nametra-pelana noho ny fanajana an'izany. Veriko fa zava-dehibe zany tsy tokony ho adinointsika, tsy fombako an'izany zany filazana zava-misy. Ary lazaiko tamin'ny fotoana ny resako fitenenana hoe tsy tokony ho adino zany satria lesona lehibe ho an'ny malagasy izany fanajana ny lalàna zany. Ametrahantsika firenena sy fanjakana tan-dalàna. Faharoa, nahatsiaro nisy hoe nametraka fanontaniana tamiko hoe ianao ve manohana ny Andriamatoa Rajoelina dia namaly aho hoe ny antokoko tsy manohana olona fa manohana hevitra. Ny hevitray dia fanorenana ifotony. Saingy zao kosa okitsika hiara iaiky na tiako na tsy tiako na nohitra ny zavatra tsy mety tamin'ny fitantanana firenena nandritry ny efa taona fa okitsika iaiky fa nandritry ny zay efa taona zay tsy retsika firy na intsony ny fanondrana antsokosokony harem-pirenetsika. Raha izay faharoa tsy nisy gadra politika teto. Io gadra politika io dia sy ny tantely afa-drakotra natao tamin'ny harem-pirenena dia nandravaka ny tetezamita. Za zao vavolombelona izany inefatra voantso tany Betongolo. Ndray mandeha nalefa teny amin'ny fampanoavana. Indroa voantso teny Fiadanana. Fa tamin'ny fitondran'ny Rajoelina tsy nisy gadra politika. Ka eto azy zany dia mba milaza hoe oka tsy hodisona ny tantara. Ary zay nisy tomako an'ny sain'ny voaka malagasy amin'izao fotoana izao hoe andetsika andinika laly. Zahay manda ho an'ny firaisam-pirenena tsy miandany amina iza na iza. Zay dia resy lahatra tanteraka veriko indray tsy azo hidivirana izany fanorenana ifotony izany raha tiatsika ho tafavoaka amin'izao Madagasikara. Kanefa kosa manoloana ny fifidianana hitranga larobia fa 7 volana novambra andeha isika anao safidy matotra ary koa tompona andraikitra satria miankina amin'izany ny filamina ny firenetsika, miankina amin'izany ny ho avy ny taranaka faramandimitsika. Zay mba mitsoavo tiako apetraka ho amin'ny malagasy ary miandrandra valim-panontaniana mazava amin'ireo fanontaniana apetraka amin'Andriamatoa Andrinirina Rajoelina satria izy zany amin'izao fotoana izao no tena mihevitra sy miseho fa afaka hanavitra Madagasikara. Milohan'izany dia tokony hisy marina sy ny mangarara tanteraka mba hialana zany aia mitatao izany.